Izy no ravelomanana lalaina, efa hatramby 40 taona, manambady ary mananjanaka. 20 taona no niainany ny maha-chef cuisinier azy, ary efa miisa 40 ny amboara azony nandritra ny fifaninanana izay nataony, nanomboka ny taona 4 sy 10 tamin'ny sehatra lakozia, teo amin'ny sehatra nasionaly sy iraisam-pirenena. Tsy fianarana momba ny lakozia no nataony taorian'ny bakalorea fa droit sy informatika no fianarana noratoviny. Efa tao anatin'ny fony fahakely ny fitiavana mahandro sakafo. Nanao asa kely manodidina ny fandrahoana sakafo rehefa fotoana ny fialan-tsasatra no nataony niaraka tamin'ireo namany. Nanomboka teo no nidirany tao anatin'ny tontolo. Ankehitriny, efa nandray anjara tamin'ny fifaninanana lehibe maneran-tany amin'ny sehatra lakozia ny tenany. Nanomboka ny taona 4 sy 10 izay nazahoany amboara maro isan-karazany. Gamma le tena ngeza no tataraiko tamin'ny 2013, finaliste tamin'ny Toque d'Or Mondial, izay tany Toulouse. Tamin'ny 2015, nanao an'ilay Coupe du Monde des Traiteurs, izay nazahoana ny prix ana buffet tsara indrindra maneran-tany. Dia tamin'ny 2017 nanomboka amin'izay mitondra tanora zany faninana izay tany amin'ny Coupe du Mondial. Ny ankoatra izay mbola maromaro ataoko hoe eo amin'ny 40 angambany zao ny loka lehibe international hoe efa azo. Dia ny zavatra nanamarika ana indrindra tamin'ny 2010 dia tafiditra tao anatin'ny Académie Culinaire de France. Izay zany afrikanina voalohany tafiditra tao anatin'ilay izy. Après moi, les savates marmarons sont au des camionneurs tonnes au an, toque française, des un petit tonti un amnirlande au an, un latin, t'habites on a une toque blanche internationale d'ailleurs. Tatỳ amin'ny taona 1960 no nanatanteraka ny nofinofony izy ka nanokatra ny restaurant Le Marie izay manana endrika miavaka toy ny fahitan'ireo olona tonga misakafo ny fikarakarana mivantana ny sakafo. Tamin'ny fikaroana sy fianarana izay nataony, miisa 50 eo amin'izao ny karazana voninkazo azo hoanina ampiasaina ao amin'ity toeram-pisakafoanana ity. Ao ireo voninkazo hita eto an-toerana, ao ihany koa ireo afarana any ivelany. Isan'ny asongadiny betsaka amin'ny famoronana izay ataony, ny vokatra malagasy, ny sakafo sy ny mampiavaka ny Madagasikara. Etsonao ohatra mahita karazana entrée anankiray, crevette izy io, miaraka amina duxelle na fenouille, dia izao mahita posina masina reo, misy dikany daholo reny fa tsy hoe décoration fotsiny. Izao manana sorbet na reo, sorbet crevette, à base na crevette, à place na crevette. Misy tartine kely miaraka aminy, ireo zao ohatra hoe entrée anankiray ireo miaraka reo. Miezaka zay zany hoe mampiasa ny produit eto an-toerana, miezaka mamelanja ny produit malagasy, dia na ataoko hoe vomanga na ny ravim-bomanga na trondro maina sy ndray tatra hoe ezahanay daholo. Ity zao karazana entrée anankiray hitanareo amin'izao fa misy io zao izy mametraka trèfle, le ambany io, potiron, le farany ambany, tartarina pomme de terre, parfumé miaraka amina épice isan-karazany. Dia misy an'ilay mousse kely nataony teo zao base-na mori. Dia le fleur io mitondra zavatra, misy tsiro manokana na le mavomavo na le maitsomaitso. Izao nareo manana mousse-na mori dia misy fleur maina koa eo ambony. Ireny zavatra reny zany tsy hoe décoration fotsiny fa misy zavatra hoentin'ilay izy daholo. Miresaka amin'ilay hoe produit, le produit malagasy zany. Io hitanareo mbola mahita fleur ihany nareo, tara gelé ana fleur, izay ampiarahanay amina dessert. Iny zao izy mikarakara dessert anankiray à base-na produit gasy, zany hoe ezahanay mamorona azy amin'ny fomba hafa. Ohatra hoe ny koba, ny banane flambé, zany rehetrarehetra zany mitambatra ao anatin'io zavatra anankiray io. Au bout allez-y tresse le coup. Laharam-pahamehana ho azy ihany koa ny fanomezan-danja ireo tanora antonona nanganany ny toerana izay miompana betsaka amin'ny fampivoatrana sy fampianarana ny tanora malagasy misehatra amin'ny asehatra lakozia indrindra ireo izay vao navita fianarana. Efa misy amin'ireo tanora ireo no efa miroso amin'ny fampiratiana asy ny fifaninanana. Ilay izy tsy fifaninanana fa fampiratiana amin'ny misy artiste be da be izay manao anazy. Misy peintre, misy ohatran'izay. Dia izaho amin'ny artiste culinaire misy anahy.
dia mampiavaka anahy rehetrarehetra ny passion passion le izy sady tiana be dia zay angambany. Ny rahako tamin'ny chef Lalaina angambany a vao nanomboka mihitsy ny tantara mari restaurant ity, dia tamin'ny alalan'ny chef Lalaina nahaizako zavatra be dia be mihitsy. Hatramin'izao zany miaraka amin'ny chef dia ahitana zavatra fa isan'andro. Ny tanjona aloha ny hiakatra ambony foana, dia izay ny isaorana anazy hoe mipousse anay au maximum izy. Misy ny stress, pression, faraka ny teny namako teo hoe rehefa tiana ilay zavatra dia mandeha ho azy ilay izy. Mila manana fahafizantena ny asa izay ataony. Ho azy manokana tsy hitany akory ny nahalehibe ny zanany vavy, antony tsy fananany fotoana iarahana amin'ny fianakaviany. Ho an'ireo tanora izay manana fikasana ivelatra ao anatin'ny tontolo, mila manana fahaiza mikaroka, fahafizantena, fa indrindra ny fahaizana manaraka ny fifehezana no ilaina, hoy i chef Lalaina.